Yeah! Salama tompoko, manasa anao anaraka ny ty vaovao, ty vaovao, ty vaovao, vaovao an-tsary, vaovao an-kira, vaovao an-tsira, tsy mitanila. Tratry ny fetin'ny asa aloha fa ny fiainana ady. Ratsy sanjila fa tafalatsaka alahady. Arahabaina daholo ireo izay reraka mitady, ireo mpilanja penina hatramin'ny mpilanja angady. Eny hatramin'ireo mpiasan'ny chômeur mady. Ndana mitady asa sao variana mitady vady. Ndana mikarataka dia mbô manao stage. Inona fa vao tafiditra dia migrevy sahady. Izay efa manana asa aza atao sahirana ihany. Jereo ny grevy be dia be eran'ny tanàna. Any izao ny karama raha toa ka fetsifetsy manao mpigrevy matihanina ray andro ny ray hetsy. Tsisy fahalalahana feno eto amin'ny firenena. Ny mpitokona tsy jerena, ny haino aman-jery terena. Fetin'ny asa fa amin'ity fetin'ny grevy raha mifanao fotoana ao Mahamasina angamba revy tsy revy. Article 75 ny lalampanorenana, nisy fivoriana indroa isan-taona ny fiverenany ao amin'ny assemblée ry zareo député mikatokata raha atao firy hanomboka ny 3 mey. Ny governemantany sy ny praiminisitra dia hihaona amin'ny député afak'andro vitsivitsy. Ny emploi du temps dia teritery ihany lo ampian'ireo grevy be dia be etsy sy eroa. Greffier, ny Air Mad sy ny pénitencier ombay mitady ny vahaolana raha mahita ny se. Ny Air Mad hono PM tsy vao omaly ny nisy olana, tandremo ary sao ny 4 4 indray no tonga alohany. Irariana ihany aloha fa fahasalamana satria ny tany maina amin'izao efa lasa malama fa mila anao ny tanàna f'aza mbola miala hiandry an'iza ary moa ty tanindrazana malala. Ireto avy ny mandrafitra ny atao hoe fanjakana. Ny mpitondra, ny vahoaka sy ny tany. Isan'andro be ireo vaovao izay mihodina amin'izany ka tsara mila fantatry ny retraretra izany. Ny fiainam-pirenena dia mahakasika ny rehetra, tsy tokony hisy zava-miafina ny tena mety. Fahoriana, fifaliana, mandeha foana ny ankety ary izay no anjara asan'ireo mpanao gazety. Ireo no mampahalala vaovao ary tena misy lafiny maro be mihitsy ao, politika, sosialy, toekarena, kolontsaina. Rehefa zava-misy dia tsy maintsy tantaraina. Indraindray nefa misy fanerena avy amin'ny fanjakana ka lasa mitanila avy eo ireo hevitra ampitaina na koa ireo fianakaviana politika izay matanjaka ny misy zavatra arovany dia manery avy ato ambany. Namoaka filaharana ny RSF vao tsy ela na ny Reporters sans frontières mikasika ny fahalalahan'ny asa fanaovan-gazety. Misy fivoarana isika na dia mbola tsy metimety. Tamin'ny taona lasa isika fa 64, tamin'ity taona ity kosa fa 56. Ao anatina firenena 180 na dia tsapa ho nisy fanerena ihany tato ho ato. Na zany aza voafetra ihany ny demokrasia, nolefelaka sy dakadaka kely par ci. Ka tsy le tena vaovao marina no mivoaka fa ze tian-dry grand ihany no henon'ny vahoaka. Maro koa ireo haino aman-jery eto amintsika no ampiasaina amin'ny tanjona politika. Raha mikasa ny haka seza ianao, patron be, dia efa lasa aloha manangana radio na télé. Zay moa eto tsy mpanao gazety feno fa ny sira sy sakay no mameno commentaire fa hitabataba hatrany zay na tiana na tsy tiana reo zavatra eritreretinao mangina. Ohatra akaiky indrindra zao ty resaka neniny zay tsy mahazo miseho amin'ny tvm, tele vaovao ho an'i Madagasikara, fahitalavi-panjakana io f'efa fantatsika tsara. Tompon'andraikitra ambony ao amin'ny ministeran'ny serasera no tena nanipika tsara an'izay tamin'ity afera. Ny radio tsy asiana feony, ny tele tsy asiana tavany, mila arahan'ireo mpanao gazety atsakany sy andavany. Izany ny anaovan'ny fanja ny anao aman-jery eto an-tanàna, ny mampitahotra hidiana ze manohana vahana. Rehefa misy olona tsy tiany dia rarany, tsy voalohany koa teto no nisy an'izany. Ravalo sy Neny iray ihany ry zareo, sady Dada hilatsaka président rahateo, dia efa Neny no miseho fa any amin'i Dada ny télécommande, hilatsaka amin'izay izy rehefa any tonga le andro. Andro ray toa aza tokoa ty androany ty e! Anniversaire an'i Lahatra Makdani e! Fa iza ndray Ralobo ty Lahatra Makdani e? Izy lesy maka an'ity sary hitan'lah ty e! Sady mpanao montage de ty kilasy androany ty atolotray ho anazy. Voiture connectée. Wi-Fi disponible dans tout l'habitacle jusqu'à 10 utilisateurs détectés. Something so pleasant about that place. Even your emotions have an echo in so much space. I remember when, I remember when I lost my mind. Créez votre réseau Wi-Fi partout où vous êtes avec la Wingle by Telma à partir de 0 ariary. Rendez-vous en Telma Shop. La 4G by Telma, plus de 50 villes couvertes dès maintenant. Développez votre capital humain avec Kedia Formation. Commercial, juridique, manager, leadership, marketing, formateur, entrepreneur, emploi, GRH et team building. Pour plus d'infos, consultez notre site au www.kentia-formation.com. Apprendre et réussir en toute liberté. Numérique en lesona ianaranse. Ordinateur, téléphone, tablette. Sady manalazo mandray lesona vetivety. Anatin'ny asa fanaovan-gazety antsika, akoatr'ireo soratra be mitatasika ao reo sary mipipika, ny sary koa de miteny tsotry ny mpakasary rehetra izy ireny. Am'izao de nitsangana ny CRIMAD, Collectif des reporters d'image de Madagascar. Ataovy amin'ny teny gasy raha mety hoe. Vondron'ireo mpakasary angazety ambana am'izao fotoana zao misy 22 tete irahina hiaro ny asa fanaovan-gazety sady hiavaka am'ireo mpakapakasary tsotra ka am'izao mpakasary dolo ve zay mahay mipotsipotsy ifampizaratra kefa aneo firaisakina amin'ny 3 mey ho avy zao de hanao fampiratina amin'ny mpanao gazety zokiolona ny CRIMAD ny anta ampiteniny sary eo amin'ny lapany tanàna manao tsy salamalamy ny eny ramada Madagasikara zany fa sao ianao gaga hatram'izao mbola tsy sitrana ny aretin'ny Air Mad teo aloha mbola nandringa ny hafarana io de andady raha nisy kely efa saika raikitra ny ady teo amin'ny Rado Rabarilala sy ny DG Air Mad. Est-ce que tu crois que j'ai peur de toi? Nga koa eo misy mitsatsaka amila nandeha mantsy ny grevy niainga ny fasafasy mitaky ny amerenana azy ireo amin'ny asan-dreto mpiasa mpigrevy Air Mad teo Analakely saika raikitra teo any kombarana izy ke tonga ny CIRGN minitra vitsy taty aoriana ampiato ny grevy sy ny fifamaliana raha hoe anao arbitre de terre fa tsy koa rehefa tsy vitany vavy mety efa raha mikomba etsy andaniny de voarara ny mitokona oziny manam-pahefana fa sao manakorotana tanàna raha izany no izy de voarara tsy hainanjo ao ambony ao mihitsy ny tena mikorotana ariko ataovy orinasa tsy miankina zay olo ny solution ho an'ny Air Mad de ny privatisation hoy ny ministre ny fizahantany Ratsiraka Roland hety ary ve zany sa hoe comment be ny orinasa efa nanao toy izany ozy raha ny nambarany teny amin'ny Carlton Nanosy asany hery Madagasikara raha nidina ihany raha zany andalo fotsiny ireo mpizahatany sofa ny sagatory. Inona indray ty sagatory? Efa impiry ny teny an'izany fa nareo ve matory? Salon de la gastronomie et du tourisme ao am-Palais des Sports andray mifampitakisa ireo matianina amin'ny sakafo sy ny fizahantany no ampiseho ny fahaiza-manao ny amin'izany ny 29 jona ho an'ny tompony voyage sy ny tompo fandrahoana. Fakana keriny dimy lahy voasambotra any Antsirabe fakana an'le karana chaîne Kourji fa saingy nodomaina tsy voatsara akory grevy aloha zao fa any kafa indray mitory rovina ary reo mpanao asa ratsy vao hitokona hoe igrevy daholo reo jiolahy isan-tokony raha igrevy moa izy de mety inona ny antony tsy haiko mety rehefa hoe hiakatra ny ofambasa ho anareo zaza taty aoriana mbola tsy nahita isy éclipse solaire eto amintsika hotakona ny volana amin'ny masoandro amin'ny 1er septembre tsy fahita isan'andro eo le ilana solomaso spécial ary bainina natokany hijerena azy tsy mety ny raibanina délestage voajanahary be tsisy ohatry zany satria somary ho maizimaizina ny tany mpianatra tokony hanana fahalalana ankapobeny ataovy miaiky ny prof rehefa ianao no miteny courage rehefa maka bulletin dadasineny nazo 10 sur 10 ty le zaza mibabeny impiry no miteny hoe fiainana io de ady manakory moa fa zay le hoe mitady la clé an'io efa hitanao sahady rehefa iny ianao fa mibosy eo amin'ny CNT maty ianao raha te hanampy anay mandefasa MVola amizay de raha toka iantso anay Telma mora no milay kilasy baka zao niketrikay vaovao ka zahay de mila ny fanampinao alefa so MVola zay vola mba fohinao anamboaranay no avy ny zanakao kilasy baka mo de lesona atao laina sara laina feo de avadika kapila ka zay no ilana vola ilana fanampiana rehefa vita hozaraina maimaim-poana misaotra tompoko misaotra anao nanaraka ny ty vaovao ty vaovao ty vaovao vaovao an-tsary vaovao an-kira vaovao an-tsira tsy mitanila.